Mitsangana ry tanora, mitsangana, aza manana ahiahy. Sady ho andro sady ora, mijorosa itokole. Tout le monde, tout le monde bounce, mitsangana, mitsangana, mitsangana. Salut, salut daholo nareo. Ina no resantsika androany? Ny momba le hira le hoe mitsangana ry tanora. Ah, je sais pas, ça m'a fait doucement rire et ça m'a fait constater aussi que tena tsy mahafantatra ny tantara Madagasikara mihitsy le tanora. De zay a, c'est ny faute-ny mpitondra sy ny faute-ny ministère ny éducation nationale. De plus, hitako hoe bandy tsy mahay miteny gasy a no mira an'le izy. Za aloha tsy manenjika le olona hoe tsy mahay miteny gasy sy ny tariny. C'est pas là le problème, fa mifantany fotsiny hoe tokony fantany hoe le teny vazasany a teny néo te teon'ny colon, tenin'ny colon le izy. Colon no nampiditra anareo, nampiditra an'le teny vazaha ao. Nefa na sy na natambatra ny amin'ny teny vazaha le hira. Amin'ny voalohany aloha ny premier couplet, deuxième couplet, ça va. Ça va amin'ny tiako tenenina hoe mba manana le fierté maha malagasy et tout ça. Après, ça commence à dégénérer. Asaina mandihy e, aetseo ny any atao ataovy ana nga mo tsika malagasy ao amin'ny fandiavana mihitsy ny tena hoe fahaizantsika. Ny fahaizantsika dia any amin'ny fahaizana intellectuel. Raha tsika nomena fianarana de ny ankabeazan'ny ekipan'ny gasy aty a, soit ce sont des ingénieurs informatiques. Rehefa tena hoe nanana fianarana, soit ils travaillent tous pour l'aérospatiale. Na hoe pour tout ça là, pour Thales et tout le tralala. Za mahafantatra gasy be dia be miasa amin'ireny. De hitantsika koa hoe le jeunesse zany a tena hoe tsy mahafantatra ny tantarany, tena hoe tsy fantany hoe hirany MDRM ane iny iriny ka hira hoe tena hoe miady ho an'ny tanindrazana iny iriny ka hoe nisy rano latsaka tao ambadika tao, ary ny hira iny ne misy hasiny, ary ny irina raha saika hoe hymne national malagasy a, fa diso vendratay loatra ny sasany a, de mbola lelaka ny vazaha, de nalefa an'le hoe ry tanindrazanay malala. Fa raha ohatra misy hira mi-refléter ny adin'ny malagasy sy ny mahery fo a, de hiran'ny MDRM, ka tsy hira andiasana voty izy iny zay. Je vais l'expliquer en français parce que en fait je pense que les mecs, ils comprennent pas pourquoi bah en fait il y a autant de polémiques sur leur chanson. Bah, il y a autant de polémiques sur votre chanson justement parce que vous ne comprenez pas l'histoire de Madagascar. Vous comprenez pas ce qui a été versé, le sang qui a été versé, la vie qui ont été enlevées. Vous prenez la chanson pour vous enjailler. C'est bien de prendre une chanson et de montrer qu'on aime la patrie, le pays, etc. Mais là, en fait, vous faites le son, enfin, en fait, c'est l'effet inverse que vous donnez. C'est-à-dire que au lieu de réunir, vous allez diviser. Et en fait, vous ne comprenez même pas le sens de la parole, des paroles de cette chanson-là. C'est comme la Marseillaise. La Marseillaise, en France, c'est la même chose. La chanson des MDRM. C'est une chanson qui parle des sangs versés par les, comment on appelle ça, les mahery fo? Ça y est, j'ai perdu. Ça, c'est jonglé entre deux langues, hein. Par les révolutionnaires de l'époque qui ont versé leur sang, qui ont perdu leur vie. Et c'est pas une chanson pour s'enjailler, justement. C'est bien que vous vous appropriez la chanson, mais appropriez la chanson à bon escient. Tout simplement. Moi, je vais pas être ouais dans la ouais tapa kapohako ny tenanareo sy ny tariny hoe je vais pas vous taper dessus parce que vous ne comprenez pas l'histoire et je vous en veux pas de pas comprendre l'histoire, mais la prochaine fois quand vous voulez vous montrer Que vous, enfin, vous voulez vous montrer dans certaines choses, dans certains domaines, dans certaines cultures, surtout dans la culture malgache et tout, eh ben, essayez de comprendre déjà l'essence, le sens de la chanson. Essayez de comprendre pourquoi on a fait cette chanson. Regardez l'histoire. Et regardez qui était l'auteur. Regardez tout ça. Regardez l'histoire de l'auteur aussi. Faut pas s'approprier les œuvres des gens comme ça sans comprendre leur histoire en fait. Et ça, de toute façon, c'est la politique du vide, c'est le système éducatif malagasy qui est complètement à la ramasse en fait, quelque part. Même notre jeunesse est perdue. Eux, je pense qu'ils pensaient faire quelque chose de beau et au final, ça, c'est quelque chose de catastrophique en fait. Donc, j'espère que vous avez entendu. J'espère que vous avez compris ce que j'ai à dire aussi. Parce que c'est en train de faire polémique, justement. Ah, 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 Non, je dors pas encore. Je dors à minuit, moi, meuf. Salut, Miari. Salut, Miari. Andriantsu. Coucou, bonsoir, la pauvre. Coucou, Ndri. Coucou, Niri Andria. Coucou, Malala. Coucou. Donc, coucou, Espérance Sylvie. Coucou, Ndri Malala. Coucou, Ndri. Donc, voilà ce que je suis en train de. Enfin, voilà mon avis concernant cette chanson, en fait. Il faut apprendre votre histoire. Et si vous ne connaissez pas votre histoire, vous ne pouvez pas aller où vous avez envie d'aller. Justement, là, vous êtes vautré, mais complètement. Et bon, il y a des gens qui appellent à supprimer la chanson, etc. Je pense que j'appelle plus ces jeunes-là à apprendre l'histoire de Madagascar, à se cultiver, justement. J'ai vu, j'ai entendu une certaine fierté d'être malgache. Donc, quand on est fier d'être ce que l'on est, on apprend aussi notre histoire et on apprend l'histoire de la chanson. On essaie de comprendre pourquoi notre pays est là. Voilà. En tout cas, je vais être dans la bienveillance. Je vais pas être dans la. Je pense que tout le monde a déjà montré que c'est pas bien ce que vous avez fait. Parce que en fait, en somme, vous respectez pas nos révolutionnaires, vous respectez pas les gens qui se sont battus pour notre pays, vous ne respectez pas tout ça en faisant ce genre de choses-là. Quand vous faites quelque chose, bah réfléchissez en fait. Mettez un peu de réflexion dans votre tête. C'est à votre portée. Avereko amin'ny teny gasy nareo rehefa manao zavatra de mba asivy eritreritra le izy a fa aza atao ohatr'izao fotsiny le zavatra fa asivy eritreritra pesé daholo ny zavatra rehetrarehetra, ny tsara sy ny ratsy a. De rehefa manao zavatra, rehefa mikitika ohatra zao hoe œuvre na olona, hoe mikitika na asana olona, de simple be, mais jerevo lohany hoe iza ny auteur iny œuvre iny a, inona ny circonstance an'le zavatra natao a, jerevo ny tantaran'le auteur an'le izy a, de jerevo ny circonstance historique hoe fa ahoana mahatonga, fa ahoana le izy a, fa maninona mahatonga an'ireto parole rehetrarehetra reo, de décortiquer ny parole. Faites de l'expression de texte, c'est à votre portée. Ny expression de texte zany CE2, CE1, donc nareo a raha de efa mahavita mijery mianalyse any rehetrarehetra, de à partir de là, sortez-nous quelque chose de mieux que ça. Raha tena hoe tia tanindrazana, tsy fandisam-body akory le tanindrazana, fa zany fitiavana tanindrazana zany hoe mitsangana de miediva de mame zany ainareo any tanindrazanareo zay hoe mitsangana ry tanora, mitsangana fa za manana iahy zao no andro sady ora mijorosa itiko lehilahy. Dikan'izany hoe mijoroa hiady ho an'ny tanindrazana, masahy mandatra amin'ny tanindrazana fa tsy resaka fandizam-body le izy hoe ah, montrez comment, qu'est-ce que vous savez faire, les lika maté. Là, franchement, j'ai rigolé, j'ai dit mais. Ça vole vraiment jusque là hoe ary amin'ny farany ambany ary mihitsy ve le fahaizan'le tanora malagasy? Taiza où on a loupé quelque chose? Où est-ce qu'on s'est vautré? Où étaient les parents? Parce qu'il faut quand même demander l'avis à la famille avant de sortir ce genre de chanson, tu vois. Donc aiza ny ray aman-dreniny sasany reny an? Resaka hira mahery fo le izy a, de sotasitana ohatr'izay. La prochaine fois quand vous faites quelque chose, faites des choses avec réflexion, fa mampalahelo be le fomba fijerena an'le izy. Tsy haiko hoe disona satria ve nahita an'le ny propaganden'le Rajoelina am'le fandizam-body rehetrarehetra, de reny zany natao hoe tena mpity tanindrazana, le olona le nandindy vody be reny sy le nandeha namaritra tambatrany sy le loloko veta reny namaritra tanindrazana reny, fa reny tsy tia tanindrazana. De mbola ozay koa, mbola ohatr'izay koa no mbola tohizina am'le izy. Jusqu'où on va dans la médiocrité? Aiza ny limite le fandondrona antsika alohany an? Aiza le limite le mahadondrona? Voilà ma réflexion. Ouais, aleko nisy nanenjika tamin'ny sason pepeta hoe sason pepeta tsy maintsy censuré ny sason pepeta, nefa tena iny ny tena mety hoe sason pepeta, fa midovaka daholo tenisany ao anaty tomobile maimbo fory a. Tout ça, c'est véridique, c'est quelque chose de véridique. Tia tena hoe manotasota ny razambe atsika le hira. Voilà pourquoi c'est pas censuré. Là, c'est même pas censuré. Pourquoi c'est pas retiré, en fait? Ça y est. Après, pour ma part, raha zany drako de manana an'le intelligence hoe iasoriko ty hiry ty a, fa aleo tsy atao anao zavatra hafa mihitsiny a, fa tsy hikitikitika rehefa hoe andeha ampandivody olona tsy any amin'ny ina moa no tiako tenenina, any amin'ny hiran'ny mahery fona andeha hikitikitihana. Tant que t'as pas l'indépendance, tant que tsy nisy an'izany rehetrarehetra zany, encore quand na de mahazo ny indépendance raha tsy sotasotana ohatry reny ny hiran'ny mahery fo e. Fa c'est quand même abusé. Sa tena hoe tsy nianatra mihitsy ny tena dondrombelona mihitsy, tsy nahafantatra hoe inona ty hiry ty, fa nisikisikina fotsiny satria nisy gadona mahafinaritraritra, de tsy nianatra mozika. Même quand tu apprends la musique, ny zavatra ianaranao rehefa ohatra zao hoe mianatra mozika zany a, de mianatra ny tantaran'iny mozika iny, mianatra hoe avy aiza ty, d'où vient le rock, d'où vient le rap, d'où vient ci, d'où vient ces mouvements musicaux là. C'est relié à quelle culture, à quelle peinture, hein? C'est comme ohatra zao hoe on va parler des œuvres de Victor Hugo. Inona daholo ihany? Pourquoi on parle des œuvres de Victor Hugo? Pourquoi lui fait partie de quelle époque et tout ça et tout ça? Ouais, il fait partie des sciences des Lumières, des siècles des Lumières, etc., nanani nanana. C'est un socialiste, mais par contre c'est un gros, hein, un raciste pourri, hein, qui a toujours préféré la théorie du fait que les Noirs sont en bas de l'échelle et ne peuvent pas évoluer. Voyez ou pas? Sachant que les morts sont les morts qui ont fait que la France soit comme la France est actuellement, c'est-à-dire que ce sont les morts qui ont appris aux Français. Les morts, ce sont des gens de couleur noire, hein, basanés. Donc, qui ont appris le fait qu'il faut plus qu'ils dorment avec leurs animaux dans la même pièce, qui ont appris aussi le fait que il faut se laver, hein. Les hygiènes, c'est les morts qui ont mis ça, qui ont rapporté ça ici en Europe. Tout ça. Bon, vous avez compris quoi. Il faut avoir de la réflexion, il faut se poser des questions, il faut connaître l'histoire. Il faut connaître son histoire, il faut connaître l'histoire de l'œuvre que tu es en train de prendre en fait. Et c'est ça. Là, ça fait la différence entre un musicien ou bien un artiste cultivé et un artiste qui n'est pas cultivé. Et c'est pas une question de niveau scolaire. C'est une question de culture générale, c'est quelque chose de complètement différent. Tsy mila nianatra firy zany de efa tokony mahafantatra an'izany. De asivo ianaro le base hoe quand je prends, rehefa ohatra zako mikitikitika ny œuvre ny olona, de tsene de dafiko lohany hoe ny datiny eo vina nampiasako an'io a, vina no nivoaka io da io œuvre io a, inona ny circonstance hoe tamin'ny tantara, inona ny tantara tamin'izany fotoana zany a, iza nanoratra anazy a, de mba jerena koa biographie an'le olona nanoratra anazy a, de inona ny antony a nanaovana an'io. De rehefa zay a, de à partir an'izay a, de efa manana base kely noho zany a, afaka ahafantarana hoe inona mouvement de pensée an'le olona tamin'izany. Et après, vous allez décortiquer ny œuvre, que ce soit tableau ny any, raha ohatra hoe photo, de ny premier plan, de second plan, de ny dernier plan, jerena daholo zay rehetrarehetra zay, de inona ny message tiany zareo véhiculenao a, de inona ny zavatra tiany atao aloha indrindra, tout ça. Et iza ny acteur principal, en décortiquant les acteurs principaux et les acteurs secondaires d'un œuvre, etc. De ohatr'izay koa ny ao anatin'ny hoe resaka texte, c'est la même chose. Jerena hoe, décortiquena hoe fa inona marina ny tian'reto tenenina, fa tsy le gadona le mihetsiketsika fotsiny andeha ho jereko a, de apetsipetsika ny vodiko fotsiny. Là je sais, là je za koa aleko a mampianatra toy izay hoe andeha taper sur les doigts fotsiny hoe taiza tenisany ny lopeany zavatra natao tenisany, c'est tout. Après, les gens, ils prennent s'ils veulent. Raha tiany de alainy, raha tsy tiany de alainy a, fa zay ny atao hoe basiny rehefa manao zavatra. Même quand j'écris, tanareo le za le nanao an'le hoe tandremy zao tisy numéro volomba serany eka macro eka papa eka mama eka ro, même ça, tu vois, j'ai juste mis l'histoire. Ah, j'ai rétabli les choses comme il faut rétablir les choses. Azonareo tiako tenena, de napetako a, tsy juste pour rétablir ny dondrobelona ny sasany, de avelako, averiko amin-drareo any am-bavany hoe rehetra rehefa dondrona de ohatr'izay. De en plus, ça revient, efa natao, efa nany aniko ny sipa kely ny nanao rap iny a, efa natondroko hoe tsy mety ty zavatra atao tena ty a, fa tsy fanajana ny mahery fotony. Et c'est ça en fait. De mba mianara manao an'izay zavatra zay, tsy zavatra difficile, c'est à la portée de tout le monde. Olona CE2 de efa mahay an'izay, classe de CE2 mahay an'izany. De mba mianara e, fa asa mba vendrana be mizesta be hoe zay fa ny andafy de zay za hoe zay zanaka mpanan-karena de lol hein. Si la médiocrité choisit pas les gens visiblement, na raha mba nianatra teny vazaha ihany fa tsy nianatra ny tantarany. T'as accès à la connaissance, tu parles le français, t'as accès à la connaissance. Pourquoi tu ne te cultives pas? Et pourquoi tu ne t'intéresses pas à l'histoire de ton pays? T'aurais su l'histoire de ton pays, tu ne te serais pas aventuré à faire ce genre de choses-là. Zay no tiako tenenina androany a. Raha izy nahafantatra ny tantaran'ny ny taniny a, tsy nitonatona nanao an'ireny zavatra reny izy. Ataoko amin'ny teny vazaha sy amin'ny teny gasy, satria izy a sady amin'ny teny vazaha no amin'ny teny gasy moa nanaovany an'le hira. De du coup, bah, indry zareo a, je sais plus comment s'appellent ces jeunes là, mais visiblement faut en mettre un tout petit peu dans le cerveau. Hitanareo, asiana zavatra kely fotsiny, mila allumena fotsiny. Hitanareo, misy ina moa tiako tena hoe interrupteur io, apretina le jiro ao anatin'ny loha ao. Efa nampiretana an'iny, c'est simple. Mila mamaky boky, mila mahafantatra ny tantara, mila se cultiver, c'est tout. Et c'est à la portée andry zareo, fa ndry zareo tsy na même teny vazaha de si savent parler français, c'est qu'ils savent lire, sauf si analphabète, hein, on sait pas aussi, hein. Donc voilà. De mba asio, c'est pousser un peu la réflexion un peu plus, hein, à suivre réflexion un peu plus pour la prochaine fois, mba tsy hanao zavatra mitonatonana ohatry reny. Moi, je vais aller dans la bienveillance et je vais taper. Tanareo le tapeky ihany aloha ny ana satria mampime loatra le zavatra zay. Fa très bonne soirée nareo a. Tahin'Andriamanitra, tahin'ny ratsany, tahin'ny Zanahary, tahin'ny fanahy, tahin'ny fanany rano, tahin'ny fanany tany, tahin'ny fanany rivotra, tahin'ny fanany afo. Ny afo, c'est toujours les yeux, observation. Moi, j'aime bien ny afo parce que si tu observes les choses et tout. Tahin'ny fanany volana, tahin'ny fanany kintana, tahin'ny fanany masoandro, de tahin'ny fanahinareo koa et de cette planète également. De nareo manjaka amin'ny taninareo, tsisy olona afaka mikitikitika ny fanjakanareo. Faut reprendre la souveraineté any taninareo zay. Fa j'allais dire lol zay, fa otep. Bisous be daholo nareo.